You so much. Saotra tompoko. Hallelujah. Thank you, thank you, thank you. Saotra tompoko, misaotra. Smile at your neighbor. Tsikitsiky amin'ilay olona akaikinao. Say you look awesome today. Dia teneno aminazy manao hoe tena mahafinaritra be mihitsy ianao androany a. Awesome, awesome, awesome. Tena mahafinaritra, mahafinaritra be. Hallelujah. Alleloia. Please lift up your hands. Atsangano ambony ny tanantsika Say, tompoko. "Welcome, Holy Spirit." Teneno hoe tonga soa ianao Fanahy Masina. Do whatever you want to do. Ataovy izay tianao atao. We are your servants. Mpanomponao izahay. We are your maid servants. Ya izahay dia zanaky ny mpanomponao. You are our God. Ianao no Andriamanitra. Rule and reign in our lives. Aoka ianao hanapaka sy hanjaka eo amin'ny fiainanay. In Jesus' name. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amen. Amen, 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 amen. amen, dia Who of you amen. love the Holy Spirit? Iza amintsika ny tia ny Fanahy Masina? Ah, I love the Holy Spirit very, very, Tena very much. tiako ny Fanahy Masina. Tena Amazing. tiako, All the dead churches, they don't like the Holy Spirit. No. Mahagaga dia ny fiangonana maty tsy mba tiany zany Fanahy Masina zany. Yeah. So sit down, Dia please. afaka mipetraka isika tompoko. Thank you. Misaotra anareo. So what's happening in your life? Dia inona zavatra mitranga eo amin'ny fiainanao? He looks at me like, Jery anako ianao ohatrany hoe "Amen." No. Okay, who wants to tell me what's happening? But you only have two sentences. You can't do three sentences. Iza no te hizara amiko hoe inona zavatra mitranga eo amin'ny fiainana? Izany hoe tsy atao lava be a fa fehezanteny roa ihany. Who wants to tell me? Iza no te hitantara amiko hoe inona zavatra mitranga eo amin'ny Okay, fiainanao? yeah, he's ready Eny now. ary, Thank izy you, zany thank you. teny. Isan'andro isan'andro dia ampianarin'i Jesosy miankina aminazy dia tena volavolainy mba hahazoainy eto amin'ny fiainako ny toetrany. Tena ohatran'ny hoe tereny mihitsy izany. Izay tompoko ny mitranga eto amin'ny fiainako. Amen. Give the Lord a hand. Ndao tsika hitehaka ho an'ny Tompo. Okay, now here comes a good one. Dia izao ity le tena tsara. Who of you have seen a miracle the past 3 days? Iza amintsika no nahita fahagagana tato anatin'ny 3 andro izao? Okay, Eny ary. Masin, he has seen one. Maro What about you? nahita ray. Ary ianao? What miracle have you seen? Inona amin'ny fahagagana hitanao? Me being alive today is already a miracle. No, you're cheating. Then all of us, no, the rest, no, you're cheating. Ah, Give me a good one. Tahaka ianao. Pastor Masin, do you want to give me one? Inona ry Pasteur Marcy? What happened? Oh, yeah, we saw a miracle yesterday. Ay, marina zany. Yeah. Nahita fahagagana zay omaly. Yeah, we pray for sick people, and the Lord showed there's a woman with an elbow. Mivavaka ho an'ny olona zay a dia naseho an'ny Tompo hoe misy olona marary ino moa ty? Kio. And the Lord just healed her like that. Dia nasitrana azy teo eo ny Tompo. Amen. Amen. You know, friends, there comes a day Hitanao ry namana, ho avy ny fotoana. where we are not amazed by miracles. Dia tsy ho gaga ny amin'ny fisian'ny fahagagana intsony We isika. are amazed when they do not happen. Fa ho talanjontsika fa maninona no tsy misy fahagagana mitranga? For us, Ho antsika miracle is our lifestyle. dia tena style de vie antsika, tena fomba fiainantsika amin'ny fahagagana. Hein? It's happening all the time. Mitranga foana izany fahagagana izany. I look at, man, it's just happening, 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 happening. Jery ako mahita hoe mitranga fahagagana, fahagagana, fahagagana. Sometimes you just have to open your eyes. Indraindray ianao mila manokatra amin'ny masonao fotsiny dia mahita That's where she's fahagagana. right. Dia izany mahamarina ny zavatra nyteneniny. It is a miracle that we are up. Tena fahagagana tokoa nge tsika hoe velona izao hoe. But this morning, Fa amin'ity maraina I'm ity going to talk about something different. misy a zavatra hafa ankoatran'izay aho teneniko. Are you ready? Vonona ve ianao? Okay. Okay. The alarm clock goes on. Wake up, wake up, wake up. Ny sasany amintsika mila ampanenoana kiririoka sifflet. Fazo, fazo, fazo. Amen. Amen. I must say this. Zao no mila teneniko. Both myself and Brother Marcin, us, it's like we are like, Isn't it wonderful that people early in the morning come together like this? Zako a sy rahalahy Marcy a de miresaka izay manao hoe tena mahafinaritra rangahy le hoe vao maraina ohatran'izao reto olona reto de tonga aty amin'ny Tompo ohatran'izao. I think God is very happy about Za that. mieritreritra mihitsy tena faly anie Andriamanitra zao hoe. And you know what I've seen? I've seen the early bird gets the worm. Hitanao zavatra hitako de zao: ny olona tonga maraina na hoe ny vorona tonga maraina no mahazo ny fanday matavy indrindra. And the early worm gets caught. Ary ny olona zay tonga na ny hoe ny vorona zay tonga maraina dia reny no mahazo ny zavatra tsara. Valala zany a, valala tonga maraina no Amen. misakafo tsara. Hallelujah. I'm going to talk this morning about obedience. Amin'ity maraina ity ako a dia hiresaka mikasika ny fankatoavana. I went to the military Hitanao a, zako a nandeha nanao miaramila and I was in a special unit dia tao amina unité spéciale. And I had to go through special training. Dia tsy maintsy spécial koa zany a le fiofanana natao. You know what I spent most of the time on? Inona mba fantatrao inona ny tena andanindry zareo fotoana indrindra? Obedience training. Lay fankatoavanao a zay a no tena hanofanana anao. Rip, Ka ao anatin'ny ady iny a ny bala mandeha ziu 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 the ziu. Bombs are boom, boom, Mipoaka boom. ny bomba, boum boum boum. But the only thing you will know Fa ny zavatra tokana fantatrao a is your commander told you to run forward dia zao: rehefa miteny le mpibaiko anao manao hoe miazakazaka meloha and shoot the enemy. Dia mitifitra amin'ny fahavalo. You don't hear the bombs. Dia tsy hainao tsony le You bomba. don't see the enemy. Tsy hitanao tsony le fahavalo. You're just running. Fa lasa fotsiny ianao miazakazaka. That's how you get trained. Zay a ny azonao fiofanana. But if they don't train you, Fa raha ohatra ka tsy hofanina ianao a and the grenades are exploding, raha vao ohatra ka mipoaka ny you will turn grenade and you will run dia lasa ianao mitsoka in the other direction. Any amin'ilay direction tsy tokony andehananao. It's true. Marina zany. Now, if you take a dog to a dog school, Raha ohatra zany ianao a ka maka alika anankiray a makany amin'ny toerana fa fifehezana alika. Who of you have been to a dog school? Iza aminareo Who of you have been to a dog school? Iza aminareo nefa nandeha tany amin'ny toerana zay famolahana alika? I don't think you qualify. Ah, heveriko fa tsy ho voafolaka any ianao. Unless you have a tail that you are Raha tsy hiding. ohatra ngaka hoe misy rambo a mipelipelika ianao. So what do they train the dogs at dog school? Dia inona ny zavatra amolahana an'ireny alika ireny any amin'ny toerana famolahana alika? To bark. Folahana izy a hivovo. Wow. No. Zany ve a? To eat? Ho folahana izy a hisakafo. No. Ah. They teach the dog to be obedient. Fa folahana ny alika ho mpankatò baiko. Stay. Zany. Go. Lasa. Wag your tail. Akipakipaka ny rambo. Jump. Tsambikina. Is it true? Tsy zany ve? Yeah, they tend to. Now the same Dia ohatran'izay koa in the school of the Holy Spirit. Ao amin'ny sekolin'ny Fanahy Masina. A big part is spent in teaching you obedience. Ampahany lehibe a ao amin'ny sekolin'ny Fanahy Masina ny ampianarana anao a mba ho mpankatò. God can't use you unless you're obedient. Andriamanitra tsy afaka mampiasa anao a raha tsy mankatò ianao. That's where young Samuel, Dia zay no nahatonga ny Samoela zaza. when God called him at night, Rehefa nantsoin'Andriamanitra izy tamin'ny he alina went to Eli. "Did you call me?" Dia lasa izy nankany amin'ny Eli manao hoe niantso anga ianao? No. Ah. And the third time, Dia ny fahatelo a Eli realized dia tonga saina that God is i speaking. Eli hoe miteny And Andriamanitra. he said to Samuel, Dia zao ny teneny tamin'ny "When Samoela it happens again, raha vao mbola miantso anao izy a you said, 'Hineni,' dia zao atao hoe ineny which means 'Here I am, ny dikan'izay dia hoe inty aho send me. Iraho aho. Here I am, Inty aho I want to be obedient." te ho mpankatò aho. So God used Samuel mightily. Dia tena nampiasain'Andriamanitra tamin'ny fomba goavana i Samoela. But it started with a small lesson of obedience. Fa izany dia nanomboka tamin'ny lesona majinika, dia leson'ny fankatoavana. I hear many people talking about the calling of God. Za maheno olona marobe miresaka mikasika an'izany hoe antson'Andriamanitra izany. Oh, Brother Skonken, Oh, Rahalahy Skonken, I'm called for Antsirabe. Nantsoina ho any Antsirabe aho. The other one, oh, Brother Skonken, Ny anankiray indray, Rahalahy Skonken, I'm called for Paris. Nantsoina ho any Paris aho. Brother Skonken, Rahalahy Skonken, I'm called for the pizza parlor. Za koa dia nantsoina ho ary amin'ny pizza, toerana misy pizza, mba hiteny ao amin'io toerana io. I said, no, Tozako hoe you are called to obedience. Nantsoina ianao ho mpankatoa. And your answer, Dia ny valinteny nomenao, here I am. Dia hoe inty aho I want to be obedient. Te ho mpankatoa aho. Hineni. Ineny. I'm tired of these guys. Now, I'm not called for Africa. No, I'm not called for America. No, I'm not called for Europe. No, I'm not called. No. The calling works this way. Here I am, whatever. Tena efa makaleo anamy maheno olona miteny manao hoe za tsy nantsoina ho any Afrika, za tsy nantsoina ho any Amerika, za tsy nantsoina ho any Eoropa. Nantsoina ianao, ineny, inty aho. Yes, so I get some of these guys, oh, I'm a pastor, I don't evangelize. Maheno an'ireny olona ireny manao hoe, miteny manao hoe, za nge tsy pasteur e, zako tsy mila tsy mitory filazantsara. Really? Zany ve? Really? Zany ve? What did Jesus say in Matthew 28? Inona ny tenenin'i Jesosy eo amin'ny Matio toko faha-28? Go ye therefore make disciples of all the nations. Mandehana ianareo ka manaova mpianatra ny firenena So rehetra. you must be very special that you are excluded from that one. Dia ianao zany tena spécial hafa kely raha ohatra ka hoe ianao tsy tafiditra ao anatin'ilay lisitra mandeha mitory ny filazantsara. So everybody has to go, Ny olona rehetra asaina mandeha daholo. but not wholly me. Fa zako rery ny tsy asaina mandeha. I don't wash cars. Zako tsy manasa tomobile. I don't wash dishes. Zako tsy manasa vilia. I don't do this. Za tsy manao an'izao. I don't do Za that. tsy manao an'izao. Excuse me. Azafady. You are just disobedient. Tsy mankatoa fotsiny ianao ny dikany. Because you're called to be a servant. Satria ianao nantsoina ho mpanompo. And a servant, Ary ny mpanompo, the job description of a servant ny asa voafaritra ataon'ny mpanompo is whatever. Dia na inona na inona raharaha atao. Yeah. I Ie. can clean babies' diapers. Afaka manadio ny tatin-jaza. I can make food. Afaka manao sakafo. I can wash cars. Afaka manadio tomobile. I can sweep floors. Afaka I can scrub toilets. mamafa trano ako, afaka manadio Whatever. WC ako. Na inona na inona asa. Because I said Hineni, Satria send za tsy me. efa miteny hoe ineny iraho aho. That's why I don't like this title thing. Zay no mahatonga anako tsy tia an'ireny titre ireny. The one is a bishop and the other one is a Ny anankiray bishop, apostle and ny anankiray the other one is a bottle brush. Ny anankiray Misy karazana titre maro isan-karazany. You know why you like a title? Mba fantatrao moa ny antony itiavanao titre? Because it defines what you will do and what you will not do. Satria ilay titre dia hamaritra hoe ny anaty no ataoko, ny anaty iny tsy ataoko. So they ask me, what's your title? Dia anontaniana ianao, inona ny titre hoentinao? A pastor or a bishop or Pasteur, na apostle or bishop, a na apostoly, prophet. na mpaminany. I said, no, I'm whatever skonken. Dia hoy za hoe, za rangahy, tsy misy dikany ahako e, skonken fotsiny aho. If you want to honor me, say whatever. Dia rehefa te hanaja anay ianao, dia zay teneninao any fotsiny fa skonken ny anarana. Say good morning, whatever skonken. Na miteny fotsiny ianao hoe, manao ahoana ianao, ry skonken, n'iza n'iza ianao. You don't want to greet me? Tsy te hiraba anga Say ianao. good morning, whatever skonken. Mitenena ianao, rehefa te hiraba anahako ianao dia zao atao. Show some respect. Manao ahoana ianao a, ry skonken, na iza n'iza, n'inon'inona titre entinao. Because these hands Satria ireto tanany are the ireto hands of Jesus. dia tanan'i Jesosy. And they can bless people, Ary afaka mitsodrano ny they olona, can love people, afaka mitia ny olona, they can clean people, afaka manadio ny they can olona, heal people. afaka manasitra ny olona. Zay. Now, if you like signs and miracles, Iza amintsika no tian'izany hoe famantarana sy fahagagana zany? If you like it really like two hands, Tena hoe raha ohatra tena tianao mafy zany dia if you really, really like it, two Raha tena hands, two feet. tianao dia tianao dia tianao Two mihitsy ny feet, two famantarana sy hands. fahagagana dia ny tongotra roa sy ny tanana roa mihitsy. Aha. You know who God likes to use in miracles? Hitanao iza moa no tian'Andriamanitra ampiasaina amin'ny famantarana sy fahagagana? He loves to use dirty hands. Ny tiany dia mampiasa ny tanana maloto. Hands who are working. Tanana izay miasa ny Hands who are dikan'izany. Serving. Tanana izay manompo ny We say in dikan'izany. America, hands-on ministry. Ary teny ny fiteny any Amerika dia hoe tanana izay mirotsaka amin'ny asa fanompoana. So when I choose leaders, Dia za rehefa misafidy mpitarika, I always choose a servant before a person who's talented. Ny anahako aleoko mifidy mpanompo alohan'ny fidianako ny olona izay manan-talenta. Oh, but she can sing beautiful. Ah, ka izy nge tena mahay mihira be e. Or he's a dynamite preacher. Ah, izy nge tena mpitory tena ohatran'ny dynamite e. Oh, people love him. Na hoe izy nge tena malaza, tena tian'ny olona e. Yes, Eny e. But is he obedient to be a servant? Fa moa ve izy mpankatò ary manaiky ho mpanompo? Because if they are not, Satria raha tsy zany, they are not trained in obedience yet. Dia mbola tsy vita fiofanana amin'ilay fankatoavana. But I'm a Christian for 30 years. Ka za nge efa kristiana nandritra ny 30 taona e. If you're not serving, you are a child. Raha ohatra ianao ka mbola tsy manompo, mirotsaka manompo, dia mbola zazakely ianao. You know nothing. Tsy mahafantatra nininona ianao. You know nothing. Tsy mahafantatra nininona ianao. Because the amazing thing about the Christian walk is as you obey, Satria ny zavatra mahatalanjona amin'ity dia kristianina ity dia zao, arakaraky ny ankatoavanao, as you apply yourself, rehefa mirotsaka ianao manao ny zavatra tokony ho there are ataonao ianao, things God teaches you that you can never find in a book. Dia misy zavatra be dia be ampianarin'Andriamanitra anao, zavatra izay tsy hitanao any anaty boky. There's only one way of learning it. Fa zay ihany ny fomba ianaranao an'io zavatra io dia ny It's by firosahanao doing it. Amin'ny alalan'ny fanaovanao zavatra. So when we Amen. teach the people how to pray for sick people, Dia rehefa mampianatra ny olona ianao hivavaka ho an'ny olona marary, there are beautiful books. Dia misy boky tena milaza zavatra I mahafinaritra can be. think of at least five of them. Zako mieritreritra manao hoe ngamba ny farafakely ny boky anankidimy. And I can give it a one, two, three, four, five. Dia afaka omeko le izy boky ray, roa, telo, efatra, dimy. And you can read it. Dia azonao vakina le Do you izy. think you'll have a healing ministry next week? Moa ve ianao mieritreritra hoe satria ianao namaky an'le boky dia ho lasa hanana ministeran'ny fanasitranana ianao amin'ny herinandro manaraka? No. Tsia. You have to do it. Fa mila ataonao le mivavaka ao marary. And part of the doing Ary anisan'le fanaovanao an'le izy is the school of failure. Lay sekolin'ny tsy fahombiazana. My old professor's name was John Wimber. Misy an'le hoe John Wimber izy io dia And professeur. he's a vineyard pastor from California. Dia izy io pasteur avy any Californie. And God gave him a revelation concerning healing. Ary nomen'Andriamanitra fanambarana manokana izy mikasika amin'ny fanasitranana. And he taught him to pray for the sick people. Dia nampianarin'Andriamanitra izy hivavaka ho an'ny olona marary. For one year, Nandritra ny herintaona, he prayed for sick people. Dia nivavaka ho an'ny olona marary izy. Not one got healed. Na ray ara ho tsy sitrana. And many died. Maro tamin'ireo olona ireo ara maty. One year. But I must see, Taona ray I mean, manontolo. think about it. For one year, you're a pastor of a big church. Now you pray for sick people and some just die, nobody gets healed. Rahalahy Marcia, mandritry ny herintaona ianao vavaka ho an'ny olona marary. Kanefa, ianao amin'io olona mpitandrina fiangonana lehibe, fa na olona ray ara tsy sitrana, ary ny sasany ara maty. Ah! It's something. Zavatra tena After goavana exactly zany. one year, Tena hoe ray taona maninjitra ho ahy. the Lord honored his obedience. Fa zao, Andriamanitra, ny Tompo dia nanome voninahitra And I went amin'ilay into a healing fankatoavany. revival. Dia avy eo nitondra azy tamina hoe fifohazam-panahin'ny fanasitranana So the izy. first phase of obedience many times Dia ny toerana voalohany amin'ilay fankatoavana zany matetika. It's failure. Dia lay tsy fahombiazana. Who of you started the ministry? Iza God told you. Andriama iza nefa nanomboka You asa started, you were excited. Nientanentana ianao, nasain'Andriamanitra nanao asa fanompoana People ianao. all excited. Maro be ny olona nientanentana, faly ny olona. And your first service Dia tamin'ny fivoriana voalohany is you and nataonao your wife and a dog, and that's it. ianao sy ny vadinao sy ny alikanao, dia zay fotsiny. And you say to your wife, "I don't understand." Dia hoy izy ianao mantsy ny vadinao, "Tsy azoko mihitsy." She says, "Try again." Dia hoy izy manao hoe, "Andao andramana indray e." Next week, Tonga indray ny herinandro even the manaraka. dog is gone now. Na le alika ara lasa. The next week, even your wife is gone now. Tonga indray ny herinandro manaraka, na le vadinao ara lasa. It's just you. Ianao rery sisa. And then, Dia avy eo if you persist, raha ohatra ianao ka if you mikiry, continue. raha ohatra ianao ka manohy. I remember in our military training, Tadidiko tsara tany amin'ny fiofanana miaramila, physically they forced us to the ultimate. Amin'ny ara-nofo dia tena forcen-dry zareo zay tena hoe amin'ny faratapony fijaliana. And many fell out. Ary maro be mihitsy ny niala an-daharana. But those who persevered, Fa reo zay naharitra kosa, those who persevered, reo zay naharitra tao, falling on your face, tena hoe niankohoka tamin'ny tany hoa. "Get up!" Tsangany. Falling, Mianjera. "Get up!" Tsangana. Eventually, Farany you start going. nanomboka nandeha. And you go into that zone Nanomboka nandeha tany amin'ireo faritra. where you just go on. Dia nitohizana, nitohizana, And the nitohizana. same in the spirit. Dia ohatran'izany koa amin'ny ara-panahy. Yes, we obey. Eny tokoa, mankatoa tsika. But that first phase that you have to push through. Fa lay dinga ambaratonga voalohany, le hoe ianao mihitsy ny mila misisika. Even the Lord Jesus, Na ny Tompo Jesosy he started his zany ministry of obedience. nanomboka tamin'ny asa fanompoana fankatoavana Take izy. note, Mariho ane. his ministry of obedience Lay asa fanompony, asa fanompoana fankatoavana that ended with him dying on the cross nefara tam'le hoe izy maty teo ambony hazo fijaliana because he was obedient all the way to death. Satria izy dia nankatoa hatramin'ny fahafatesana. But it started with him in the desert, no food, no water for 40 days. Fa nanomboka le izy tany amin'ny désert izay tsy nisy sakafo, tsy nisy rano, izy rery. The Bible says in Luke 4, Zao ny tenenin'ny Baiboly eo amin'ny Lioka it toko was not fahaefatra. the devil who took him to the desert. It was not the devil. Tsy ny devoly akory ny nitondra azy nankany amin'ny désert. The Holy Spirit led him into the desert Fa ny Fanahy Masina no nitondra azy nankany amin'ny désert to be trained, mba ho fanina, to be tested. mba ho zaha toetra. Are you really obedient? Moa ve ianao tena mpankatoa tokoa? Then the enemy came, "Why are you doing this?" Tonga ny fahavalo, fa You can maninona ianao have it manao easy. an'izao ay aty amin'ny désert ve ianao? No, Tsia. I'll be obedient. Hankatoa. I'll be obedient. Hankatoa. I'll be obedient. Hankatoa. You understand? Azonao ve? For us, Ho antsika, we are the Hineni people. Itsika lay olona izay miteny hoe, "Inty aho, iraho aho." We are the Hineni people. Isika le hoe Hineni, olona. Here I am. Inty aho. Speak, Lord. Mitenena, Tompo. Send me. Iraho aho. Use me. Ampiasao aho. And yes, Eny tokoa, we are willing manaiky isika to go through the school of failure, andalo an'ilay hoe sekolin'ny tsy fahombiazana, to be promoted to the place where God can use us. Mba ho tonga ho asandratra eo amin'ny toerana izay tian'Andriamanitra tongavantsika sy ampiasany antsika. You see, my friends, Hitanao ry namako obedience have to kill me. Ny fankatoavana dia tsy maintsy mamono ahy le za. Because the biggest enemy to my obedience is Satria ny fahavalo goavan'ny fankatoavana dia za. This is continuation on the message that Brother Marcin gave us yesterday. Ity dia toy an'ilay hafatra zay nozarain'ny rahalahy Marcy tamintsika We are not talking about your comfort zone. Isika tsy miresaka an'ilay zone de confort mahafinaritra anao sy mahazatra anao. Obedience is not your comfort zone. Satria ny fankatoavana dia tsy ilay zone de confort. It's not what is safe and comfy and cozy. Tsy ilay mahafinaritra, mahafatifaty, tena azo iankinana, azo ianteherana, tsy It's izany. whatever he says. Fa izay rehetra teneniny. Whatever he says. Izay rehetra teneniny. Does it make sense? Azonao ve zany zavatra zany? But Misy God, dikany you're aminao ve? Sending me to France. Raha ohatra Andriamanitra mandefa ana any France, I can't understand. Tsy azoko mihitsy fa There are maninona. Many Christians who can speak French. Maninona ary be da be ny kristianina afaka miteny frantsay. All I can say in French is "oui." Na hoe zako ny zavatra mba haiko tenenina amin'ny teny frantsay de hoe "oui". "Oui, monsieur." "Oui, monsieur." That's all. Zay ihany. I must go to France. De za ve ho any France? It doesn't make sense to me. Ah, tena ohatrany tsy misy dikany You amiko can zany. send Vulu. Tokony Vololona ny alefany She any. can speak French very well. Izy mahay miteny frantsay be. And she can make French food. Ary izy afaka manao sakafo eropeanina. I can only eat French food. Zako ny anako mbaiko de le mihinana an'le sakafo frantsay. Go. Fa mandehana. Go. Mandehana. Okay, Lord. But I don't have money. Ka za nge tsy manam-bola e. I never ask you if you have money. Za nge mbola tsy nanontany anao hoe manam-bola ve ianao e. God knows more what's in your pocket than what you know. Andriamanitra mahafantatra zay ao anaty paosinao no ianao aza. He even knows how many hair you have. Fantany ary nge hoe firy ny isan'ny volonao e. But for some of us, we don't have too many, so it's not all that difficult. Ary ho an'ny sasany amintsika tsy de betsaka loatra le volo a de eritreretinao hoe aa tsy sarotra angamba You know? zany mahafantatra ny isan'ny volo zany. When He sends you, Fa zao ianao ny irahany. And here comes my next point. De zao a tonga amin'ilay teboka When He manaraka. Guides, He provides. N'aiza n'aiza hitondrany anao a de izy mamatsy an'izany. God only expects you Fa ny zavatra andrandrain'Andriamanitra aminao fotsiny de zao. To be obedient. Hankatoa. He never asks you to pay the bill. Izy tsy niteny aminao mihitsy ny hoe miandrandra mihitsy ny hoe ianao zany any mandoa ny lany. He never asks you to make your wife happy. Tsy nasainy ianao hoe ataovy zay mahafaly ny vadinao He amin'io. Says, "Go." Fa ozy izy manao hoe mandehany. And if you go, Rehefa mandeha ianao, most of the time, amin'ny ankamaroan'ny fotoana, like the beginning of this year, tahaka ny tamin'ity fiandohan'ity taona I ity zao, found myself in a very deep financial hole. Dia tena hoe tena kikina lalina mihitsy a. I said, "Lord, I have a good excuse. De ho zako hoe Tompo, za zao tena manana fela tsy ny tena mitombona I mihitsy. Can go around America and raise money." Afaka mandehandeha eraky Amerika ako a dia manao fitadiavam-bola. And I can pay these bills. De afaka aloako daholo reo trosa rehetrarehetra zao. No. Aha. God, do you know the tick price of a ticket to Madagascar? Andriamanitro, mba fantatrao ve hoe ohatrinona le vidina billet makany Madagasikara? Yes. Hein? Why are you asking? Ka maninona ianao manontany? Why are you asking me if I know the price? Ahoana ianao manontany hoe fantatro ve ny vidina billet makany Madagasikara? You think I threw away the batteries on my calculator? Moa ve eritreretinao hoe tena efa tena mandany batterie mihitsy raha ohatra ka jereko amin'ny calculateur ny vola lanina amin'izany? God knows. He made a way, and here we are. Fa Andriamanitra nanokatra lalana dia indreto We izahay. Are not here because we. Listen, after many, many, many years, we don't do this for fun anymore. Hitanao a taorian'ny nanaovana asa nandritry ny taona marobe dia marobe a dia tsy atao hoe afinaritra ntsony le We izy. Do it because He says, "Go." Fa atao le izy a satria ozy izy hoe mandehana. And over and over, Ary miverimberina mandrakariva, if you obey, raha vao mankatoa ianao, He will provide. Dia izy no mamatsy. Now let's talk about obedience. Dia andao resahantsika mikasika ny fankatoavana. Now, obedience, Ny fankatoavana, when God says, "Go," rehefa miteny Andriamanitra hoe mandehana, "Okay, God, let me look at the calendar. Ah, eny Andriamanitra, andraso hoe jereko ny Vacation, the calendrier. Tickets, Ty no. vacances, ty zao, No. ty zao. If you postponed obedience is disobedience. Raha ohatra ka mangatak'andro amin'ilay fankatoavana ianao dia ny dikan'izay dia tsy fankatoavana. So in the military, Dia ao amin'ny miaramila, they say, "Charge!" ozy izy rehefa mibaiko izy manao hoe mitifitra. You don't say to the commander, "Oh, nice, I will do it after Easter." Dia tsy miteny ianao a amin'ilay commandant manao hoe ah, ye mahafinaritra koa zany aleo fa aoriana amin'ny Paska le izy no ataoko. When I can talk with my wife about it. Rehefa ohatra ka afaka resako ny vadiko aloha le izy ah. Postponed obedience is disobedience. Ny fankatoavana angatahan'andro dia midika tsy fankatoavana. Then the other kind of disobedience Dia ny karazana tsy fankatoavana anankiray koa is diluted obedience. dia ny fankatoavana fa ampipiana zavatra. God says, Hoy izy Andriamanitra: "Give Pastor Vulu, give her Vululululu." I don't know how many Vululululululu. Okay. Give her a chicken. Raha ohatra ka hoe mibaiko zany dia hoe omeo akoho i pasteur Vololona. You go, "God, I have a better plan." Dia hoy izy ianao hoe: "Andriamanitra ô, misy planina tsaratsara kokoa." I'm going to give her a duck. Aleo fa omeko ganagana izy. You get the biggest, fattest duck in Antananarivo. Dia lasa ianao mitady amin'ny ganagana faran'izay matavy indrindra eto Antananarivo. And that's not me. Dia tsy za akory zany a. And now I'm giving it to Pastor Dia Vululululu. Ameko an'ny pasteur Vololololo Vololona. And she says, "Thank you." Dia hoy izy manao: "Ah, misaotra anao." And you feel, Dia mahatsapa ianao hoe there's something wrong here. Ohatra misy tsy metimety. But I gave her the fattest duck. Ka le gana faran'izay mahatavy eny eny nameko anazy e. God never told you to give her a duck. Ah, Andriamanitra tsy niteny anao hoe omeo gana izy. He told you to give her a chicken. Fa akoho ny asain'Andriamanitra omena So azy. many of us, Ka maro amintsika, when we get a word from God, raha vao mandre teny avy amin'Andriamanitra, we adapt it and change it until it fits us. Dia ovaovaintsika, amboamboarintsika mandra-pahatonga an'ilay izy ho arak'ilay mahafinaritra antsika. King Saul, God spoke with him through the prophet Samuel. Tamin'ny alalan'ny mpaminany Samoela i mpanjaka Saoly no niteny taminazy. "Destroy the enemy completely." Zao no tenenin'ny i Samoela, mpaminany Samoela tamin'ny mpanjaka Saoly Do manao hoe: this, do this, do this, this, this. "Poteho ary ringano ny fahavalo miaraka amin'izao, zao, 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 zao." So King Saul said, Dia hoy izy mpanjaka Saoly hoe: "These are beautiful women, the beautiful fat sheep. Reto How can I kill those things?" Tovovavy tsara tarehy a, reto a ondry matavy botabota tsara. It must be a blessing from God. Ahoana koa ary ny aminoko an'ireto? Angamba ny rangahy fitahiana avy amin'Andriamanitra ireo a. Then he wanted to sacrifice them himself. He's not even a priest or a prophet. Izy amin'io olona tsy mpisorona akory na hoe mpaminany akory a, dia hoy izy hoe: "Ah, mba tiako raha za mihitsy ny hanao fanatitra an'ireo." Here comes Samuel. Tonga Samoela. Samuel says, "I hear some sheep bleating." Dia hoy izy Samoela: "Ha, ary ohatran'ny maheno ondry mibarareoka zany a." "What is that?" Inona kay zany? And he went, "Ay, ay, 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 ay." Dia miteny teo izy. Samuel said to him, Dia zao no teneny Samoela taminy: "Obedience is greater than sacrifice." Ny fankatoavana dia lehibe lavitra noho ny fanaovana fanatitra. I've got a word for you this morning. Manana teny ho anao amin'izao maraina izao. Obedience. Ny fankatoavana. Even if you go to church 50 times a week, Na dia mankany am-piangonana 50 ao anatin'ny herinandro aza ianao, even if you give 20 million ariaris every day, na dia manome 20 millions ariary isan'andro ary ianao, God does not want that. He says, "I want your obedience." dia tsy ilain'Andriamanitra zany fa hoy izy manao hoe: "Ny fankatoavanao ny ilaiko." Religion, Ny fombafomba-pivavahana, man made religion, ny fombafomba-pivavahana is when you make your own plan. dia hoe ianao no manao ny planinao. We are going to have long faces. Zao a, andao tsika rehetra samy tena matotra tsara daholo We're a. going to swing the smoke. Dia tena balancentsika, akivilivilitsika ny setrosetroka isan-karazany. We're going to do this, we're going to do that. Hanao an'izao tsika dia hanao an'izao tsika. God says, "No." Hoy izy Andriamanitra hoe: "I "Tsia." never asked you to do those things. Tsy mbola nangataka an'izany zavatra izany ho ataonareo a. I asked you to be obedient." Fa nasaiko nankatoy ianareo. Is it true? Marina ve zany ry havana? Let me go on. Dia tahaka izany hatrany hatrany. Obedience Ny fankatoavana is something you do immediately and in the detail that God gave it. dia zavatra ataonao eny eo ihany vao milatsaka ny baikon'Andriamanitra. Ary ataonao amin'ny antsipiriany arak'izay lazainy. Jesus said to the Pharisees, Zao no tenen'i Jesosy tamin'ny He Fariseo. says, "If you love your Father God, Raha ohatra ka tianareo izy Andriamanitra rainareo you will do what He commanded you." dia ho ataonareo zay zavatra baikony aminareo. Listen to me. Henoy any ahy. I like you, I like music. Nareo zao a tahaka an'izany koa za tia mozika. So I go to a meeting, De manatrika fotoana and the people say, "Oh, I love you, Jesus. de ny olona rehetra ao manao hoe Oh. oh tena tiako ianao Jesosy, oh tena tiako ianao Jesosy. Stop it. Ajanony. If you love Jesus, Raha tianao Jesosy you will do what He told you to do. dia ho ataonao zay asainy ataonao. Stop pretending. Atsaharo a le mody misehoseho zao Stop sy izao. pretending. Atsaharo le miseho zao sy izao. Your obedience Ny fankatoavanao is proof of your love. dia porofo ny fitiavanao. That's what Jesus said, not me. Zay nge ny tenen'i Jesosy fa tsy za miteny an'izany. What does mean in Inona ny dikan'izay Madagascar? hoe zay eto Madagasikara? It's like you're Ohatrany hoe You eat some nice garlic. Ohatrany hoe nihinana raha tongolo gasy tsara be ianao de Okay. Eny azy. So all of you go like. De ny olona rehetra manao hoe. Okay. Your obedience Ny fankatoavanao a is the proof of your faith. dia porofo ny finoanao. I used Hebrews 11. Za mampiasa ny Hebreo toko Brother 11. Marcin, he used Hebrews 11. I rahalahy Marcia nampiasa ny Hebreo And today I use it again. ary androany a mbola nampiasa izany You indray. can only please God by your faith. Tsy afaka ahita fitia amin'Andriamanitra ianao raha tsy amin'ny alalan'ny finoanao. And your obedience says if you have faith or not. Ary ny fankatoavanao a de mampahafantatra hoe manana finoana ve ianao sa tsy. Sorry, Azafady ô. Sorry. Miala tsiny ô. Oh, I believe God for a big house and Ah, za a nice tena mino car. an'Andriamanitra hoe anome trano ngeza be a de tomobile tsara tarehy. Ah, okay. Ay eny ary. By the way, Kanefa ao anatin'izany are you obedient? moa ve ianao? Oh, yeah. Ye za mankatoa. I'm obedient. Mankatoa. Okay. Eny ary. What is the last thing God said to you to do? De inona ary ny zavatra farany nasain'Andriamanitra Oh, nataonao? Brother Skonkin, it's a beautiful day. It's going to rain Rahalahy this Skonken, afternoon. ay andro tsara mahafinaritra ny andro This androany. morning we had to take the children to school. Ah, Hey, tamin'ny stop. maraina ako a mitondra ny ankizy. What is the last thing God told you to do? Ah, inona ho any zavatra nytenenin'Andriamanitra nasainy nataonao farany? I ask you, Mametraka fanontaniana aminao a. what is the last thing that God told you to do? Inona ny zavatra farany a nasain'Andriamanitra nataonao? Most of you Ny ankamaroantsika will not even know. tsy mahafantatra akory. Most of you will Ny not know ankamaroantsika because you have not asked Him. tsy mahafantatra satria tsy nanontany azy hoe inona ny ataoko, Andriamanitra. If I work for Vulu, Raha za zao miasa amin'ny Vololona, I come in the morning, tonga amin'ny maraina she's my boss. Izy tsy inona dia ny talea. It's my job to go to my boss De asako a ny mandeha mankany amin'ny patron ko a and ask her what she wants me to do. de manontany azy hoe inona ny tianao ataoko. It doesn't come on me by osmosis. Ary tsy voatery ako hoe andeha anontany amin'ny Mosesy. I ask the question again. Averiko indray le fanontaniana. What is the last thing God told you to do? Inona ny zavatra farany nasain'Andriamanitra ataonao? My second question is, Fanontaniako faharoa de zao: have you done it? Nataonao ve le izy? I got one. Okay. Ohatrany hoe un anankiray no eno. Can I have another? Mba afaka mahazo un faharoa ve? Okay. Eny ary. I don't want to lose you. Za koa tsy te hoe tsy ampifantoka anao akory. For us, Fa ho atsika the Ineni people, ny isika zay olon'ny Ineni, the people who says, "Yes, Lord, here I am, send me." olona zay miteny manao hoe inty aho Tompo Ineni iraho aho. For us, Ho atsika, what he wants us to do is extremely important. zay asainy ataontsika de tena manana ny lanjany lehibe de lehibe tokoa. For us, Ho atsika, doing what he says ny fanaovantsika. An'izay asainy atao immediately eny eo ihany is extremely important. Dia tena manana ny lanja lehibe de lehibe, amen. I don't even get an now. Ohatrany tsy mahazo un ntsony a. I hear somebody at the back have a nervous laugh. Ary ny olona riarinariara manao fimehezana ohatrany nerveuse meme. Okay? You see, my friends, for those who walk in the Spirit, Hitanao ry namako a, ho an'ireo izay mandeha araka ny fanahy. Is it Galatians 6? I'm not even sure. Ao amin'ny Galatiana toko faha-5. The Bible says for them it's impossible to sin. Ozy izy ny Baiboly manao hoe ho an'ireo a izay mandeha araka ny fanahy dia tsy mahay manota izy. Because we are under the control of the Holy Ghost. Satria eo ambany fifehezan'ny Fanahy Masina tsinona. He says, "Do this." Ozy manao hoe ataovy zao. I do this. Dia ataonao zao. He says, "Do that." Ataovy zao. I do that. Dia ataonao le He izy. says, "Stop." Teny izy I do mijanona. that. He said, "Turn around." Dia ozy izy mana I turn around. dia mitonona miodina. Now I'm not walking in the flesh anymore. Efa tsy mandeha araka ny nofo intsony I'm aho. Walking in obedience. Fa mandeha amin'ny fankatoavana. Amen. You are so busy doing what God wants you to do, there's no time for sin. Ianao tsinona tena efa mifantoka ao amin'izay asain'Andriamanitra atao dia ataonao le izy a ka tsy misy fotoana intsony hanotana. The devil says, "Sin, sin, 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 Hoy sin." zay ny devoly, manota, manota, manota. "Sorry, devil, I don't have time." Ah, miala tsiny ry devoly fa tsy manam-potoana amin'izany aho. "I don't have time to feel bitter." Zako tsy manana fotoana hitazona "I fangidiana. don't have time for unforgiveness." Zako tsy manana fotoana hananana lolompo. "I don't have time for attitude." Zako tsy manana fotoana hanaovako toetra ratsy. Because I'm controlled by the Holy Spirit. Satria ny Fanahy Masina no mifehy ahy. Hallelujah. Alleloia. I like that song years ago. Like, and I walk with him and I talk with him. And he Misy an'ilay hira tells me zay. I am him. This old song we used to Ah, sing. misy hira tranainy izay manao hoe izaho dia mandeha ao amin'ny fanahy miresaka aminy aho a mandeha miaraka aminy aho. The biggest difference between the first Adam Ny fahasamihafana lehibe amin'ilay Adama voalohany and the second Adam, sy ilay Adama faharoa, and we are of the kind of the second Adam. Ary isika moa dia arak'ilay karazan'ilay Adama faharoa. The first Adam only walked with God in the cool of the night. Ilay Adama voalohany a dia miara-mandeha amin'Andriamanitra rehefa harivariva ny andro. But us, we walk the whole day. Fa isika miara-mandeha amin'Andriamanitra mandritry ny tontolon'ny andro. When we wake up, "Good morning, Holy Spirit." Rehefa mifoha isika, manahoana Fanahy Masina ô? "Good morning." Manahoana? "What can I do?" Inona ny zavatra "How tokony can I atao? bless you?" Inona ny zavatra tokony ataoko Ineny. mba hahafaly anao? Ineny. "Here I am. Inty aho. Send me." Iraho aho. Amen. That, my friend. Zany ry namako. You see, this pastor spends so much time talking about sin, the sin of this and the sin of that. Hitanao an, maro ny pastera mandany andro miresaka momba ny fahotana, fahotana manao an'izao, fahotana manao an'izao, fahotana manao an'izao. All that happens to me is Ah, zany zavatra rehetra zany a when I listen to that, zavatra manelingelina I fotsiny. develop an appetite for sin. De farany a lasa te hanota indray le olona. He stirs up sin. Satria manetsiketsika fahotana zany. That's why I don't preach sin. Zay mahatonga na tsy mitory fahotana. I preach repentance. Fa mitoriko a de fibebahana I preach fahotana. holiness. Mitory ahako a mikasika Which fahamasinana. means Midikan'izany set de aside for God's purposes. Ny sorona avy eo amin'ny toerana anankiray toeram-pahotana ho ampiasaina ho amin'ny tendren'Andriamanitra. Or to be in a position of obedience. Na hoe mipetraka eo amin'ny toeran'ny fankatoavana. Holiness Fahamasinana is set apart for God's purposes. Dia midika hoe nesorina ao amin'ny toerana ny ratsy ianao a fa natokana anaovana ny zay In a position tendren'Andriamanitra. Of 100% obedience. Ao amin'ilay toerana izay hoe 100% ny fankatoavana. Are we learning this morning? Misy zavatra nianarantsika ve tamin'ity maraina ity tompoko? Get busy. Aoka ianao a Get busy. hanao zavatra. Hear what God says. Mandre an'izay zavatra Most people, when they want to hear the voice of God, they want to hear about money and they want to hear about a new husband. Ny ankabeazan'ny olona rehefa hoe. Te handre ny feo an'Andriamanitra dia hoe te handre izy mikasika ny hoe vady vaovao, te handre izy mikasika ny ara-bola. For me, Fa ho ahy, if I want to hear a man of God or a woman of God, raha ohatra te handre ako lehilahin'Andriamanitra na I want to vehivavin'Andriamanitra, hear what must I do. fa te handre aho hoe inona no tokony ataoko. Thank God for those wonderful blessings. Misaotra an'Andriamanitra ny amin'ny fitahiany be dia be mahagaga. But I know they come in any case. Fa za tsy ina mahafantatra hoe ho tonga ihany reny rehetrarehetra reny. But fa for now, amin'izao fotoana izao, what must I do? Dia hoe inona no tokony ataoko? It's time that we stop listening to these well wishers and parking lot prophets and. Ah, tena fotoana izao tena hijanonantsika amin'ny fihainonan'ireny hoe mpaminany ery amin'ny parking, karazana zavatra maro samihafa mandrebireby fotsiny. They don't prophesy, they prophesy. Tsy mitondra faminaniana izy ireny fa manambara lainga. I want to hear what God wants me to do. Za ny any tiako henoina dia hoe inona no tian'Andriamanitra ho ataoko Now. amin'izao fotoana izao. Now. Amin'izao fotoana izao. Whatever that may be, Na inona zany, so be it. Dia aleo hitranga. That is what I want to do. Fa zay ny any tiako atao. And if I obey Him, Fa raha vao mankatoa azy all those wonderful things will come in reny any zavatra case. rehetrarehetra mahafinaritra rehetra no tonga daholo. Listen to this. Henoy anie zao hoe. Where will I find this? Matthew, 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 seek ye first the kingdom of God. Matthew 6 30 33. 3. Yeah, 633. Matio What does it toko say? fahenina ny andininy faha-33, inona ny teneniny? Seek first the kingdom of God and His Okay. righteousness. Seek. Now, what does it mean to seek the kingdom? Hitanao misy What's it olona mean? Katsao aloha izy. Let me say it in normal terms. Aleo teneniko amin'ny lantom-peo normal. The bossship in your of God. Aoka hokatsahanao ilay maha-Andriamanitra an'Andriamanitra. Where He's king Lay toe-po itoerany hoe and izy I'm his manjaka ao subject. Ary izaho dia mpanompony. I have to seek that Mila katsahako zany so I can obey his commands. mba hahatonga anako afaka ankatoa ny baikony. Now, what's the last part of the scripture? Dia inona le ampahany farany amin'le soratra masina? And some all these things will be added. No. Mozy izy hoe ny zavatra sasatsasany ve ozy izy anaraka anareo? No. What does it say? All these things will No, are you sure? Azonareo antoka fa tena Are you hoe not lying? zavatra rehetra ny teneniny tsy mandainga nareo. It says some things will be added to you. Ozy izy hoe ny zavatra sasatsasany anaraka No. anareo. No. Tsia. It says, "And all these things shall be added unto you." Ozy izy manao hoe ary anaraka anareo izany rehetra izany. How do you seek his kingdom? Ahoana zany ny fomba fikatsahanao fanjakan'Andriamanitra? By seeking his command, authority, Amin'ny power. fikatsahanao ny baikony, ny fahefany, ny heriny. And you respond by complete obedience. Ary ny zavatra ataonao dia manohana ary mankatoa azy tanteraka. I give you a little secret. Misy secret kely ty omeko anareo. When I pray, Rehefa mivavaka I very seldom pray for what I need. Very seldom. Tena zara raha mba mivavaka ho an'ny zavatra ilaiko Because I'm zany. not even sure what I need. Satria tsy azoko antoka akory ary hoe iteny ilaiko ve le zavatra entiko But I ambavaka io. pray for his kingdom. Fa mivavaka ho an'ny fanjakana. I pray for his kingdom. Mivavaka ho an'ny fanjakana. Our Father. Rainay eo. Say it. Averintsika. Which art in heaven. Zay any an-danitra. Hallowed be thy name. Hohamasinina ny anaranao. And now, Dia zao. thy kingdom come. Ho tonga ny fanjakanao. Thy kingdom. Zany hoe momba azy. And that's what I want in my life. Dia zay ny any zavatra tadiaviko eo amin'ny fiainako. I want to worship him. Te hiankohoka aminy I aho. want to love him. Te hitia azy aho. I want to hold on to his feet. Te hifikitra eo an-tongony aho. Say, "Lord, Teny manao hoe tompo ô. Hineni, Ineny. please Miangavy ry ahy. honor me Aoka ho afanajana ahy zany by sending faniranao azy me." zany. Amin'ny faniranao ahy. I'm willing to do the big things. Manaiky ako hanao ny zavatra lehibe. And even giving a glass of water to a poor man. Tsy maninona na dia hitondra rano mangatsiaka ho an'ny olona mahantra anankiray ary. Please send me. Fa iraho aho. Please send me. Iraho aho. And listen to this. Henoy anie ity e. And God will. Ho ataon'Andriamanitra izany. God will. Ho ataon'Andriamanitra izany. But remember, Fa tadidio. Many times, Imbetsaka. There will first be a school of failure. Dia tsy maintsy hisy aloha ilay sekolin'ny tsy fahombiazana. Why? Satria So nahoana? The enemy can see you are serious. Mba hahitan'ny fahavalo fa tena matotra ianao amin'ity fanapahan-kevitrao So ity. Your family can see you are serious. Mba hahitan'ny fianakavianao fa sérieux ianao God amin'ilay knows your heart. He knows everything. Hitanao, Andriamanitra anie mahafantatra e, mahafantatra anao e. And then you can see Fa avy eo ianao if you are mahita. Playing games, Rehefa raha hoe raha manao kilalao ianao. If you are serious. Tsy manao kilalao ianao fa tena We sérieux ianao. Love you. Tia anao izy. And for Brother Marcin and myself, Izahay sy Rahalahy Marcy we want to say thank you for the honor of serving you. Tia anareo ary misaotra anareo noho ny ahafahanay We manompo love this anareo. Group. Tena tianay ianareo. We love this group. Tena tianay mihitsy ity And groupe we ity. want you to know Ary tianay ho that we fantatrao appreciate your love for fa us. tena mankasitraka ny fitiavanareo izay tompoko. Hallelujah. Aleloia. Misaotra betsaka tompoko. Marcin, you want to say something before we go? Are you good? He's in a quiet mode today. Izy mankony dia olona izay mangingina ka tsy manana olona ho ampiana hono izy. Ndao tsika hitehaka mafy ho an'i Jesosy. Aleloia. Mino ahako fa tena nandray ianao. Tsy hoe tsy tena nandray ianao hatramin'izay, fa androany ianao nandray be dia be. Aleloia. Ao anatin'izany tonga dia afaka tatazana ny fanatitra sy izay nomaninao ho an'ny asan'Andriamanitra. Misaotra an'Andriamanitra tsika fa ampidiriny foana ao anatin'izay izay mahaliana azy sy izay ilainy eo amin'ny fiainantsika. Raha nihaino tsara ilay tenin'Andriamanitra ianao dia tsy izay nilainao no noteneniny teo fa ny maha mpanjaka anazy. Tian'Andriamanitra mba ho tena mpanjaka anao izy eo amin'ny fiainana dia le tsy le mpanjaka le hoe mpanjaka eo mila vary aho androany, tsy izay, fa le mpanjaka tena hoe hatramin'ny pitsopitsony farany kely indrindra dia izay tian'Andriamanitra no tiany ataonao. Aleloia! Fanontaniana anankiroa no napetraky ny mpanompon'Andriamanitra teo. Mila maheno an'Andriamanitra aloha ianao vao afaka mamaly an'ilay izy an. Inona ny zavatra farany nasain'Andriamanitra nataonao? Inona ny zavatra farany nasain'Andriamanitra nataonao? Eritrereto tsara izay an. Dia te hiteny aho hoe aza manao zavatra aloha raha tsy fantatrao ilay izy. Dia aza mi-improviser fa rehefa miteny izy hoe pasteur vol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 o anatero akoho dia anatero akoho izy fa tandremo sao dia ganagana matavy. Ze renao avy amin'Andriamanitra dia mihetseha arak'izay. Aza mi-improviser, aza amboamboarina, tsy izay mety aminao fa ataovy izay nolazain'Andriamanitra. Amen! Amen! Katsaho aloha ny fanjakany. Tena mpanjakanao tokoa ve Andriamanitra? Mila marina isika amin'ny vavaka izay ataontsika. Mila marina isika hoe tena mpanjakako ve Andriamanitra? Tsy fombafomba fa andao tsika tena hianatra e! Tsy maninona, mety misy tsy fahombiazana satria volavolaintsika hiditra ao anaty fankatoavana dia nitenenin'ny mpanompon'Andriamanitra teo hoe mety misy zavatra tsy mandeha fa tian'Andriamanitra ho hita hoe tena mpankatò marina ve ianao. Mety misy, mety mikatso ny zavatra rehetra rehetra fa ny fianakavianao koa dia mijery, tena Andriamanitra tokoa ve no tompoinao sa mitady harena ianao? An? Mitady zavatra handeha ve ianao sa izay ve ny antony tena anona? Mety tsy handeha ny zavatra fa tena ataovy azo antoka fa noho Andriamanitra dia mijoro ianao. Ny fankasitrahan'Andriamanitra hozy izy ny mpanompon'Andriamanitra teo dia azo ao anaty fankatoavana. Dia tenenin'ny mpanompon'Andriamanitra lalandava eto amintsika fa tsy tian'Andriamanitra ianao avoaka ao anatina situation kanefa hanala baraka an'Andriamanitra. Aleloia! Tsy tian'Andriamanitra ianao avoaka ao anatina toe-javatra anankiray dia avy eo hanala baraka an'Andriamanitra. Ny olona vita formation, izy izao nanao force spéciale, De rehefa vita ny formation de nomena akanjo izy a, de misy an'le barety kely reny de force spéciale ao a. Fa ny olona tsy mahavita formation de tsy ampisalorana an'le akanjo maha force spéciale. De zay no mahatonga ny Romanina 8:17: "Zay miara-miaritra amiko no miara manamboninahitra amiko." Andao hiara-hiaritra, andao ankato, fa tsisy zavatra ratsy zany eo ambadika io. Jesosy no ankalazaina eo amin'ny fiainanao. Mahita fa rehefa mankato ianao, ny fankasitran'Andriamanitra hiaraka aminao foana. Alleloia! Ao anaty fankatoavana mamatsy Andriamanitra. Amen! Aza asiana kajy ahoana ny frais andehanako any France. Rehefa any ianao ny asainy mandeha, tonga any ianao. Amen! Andriamanitra amin'ny mamatsy, dia aza mikajy fa mankatoava fotsiny. Ataovy azo antoka fa mifankahita amin'ny fankasitrahan'Andriamanitra ianao. Amen! Mankasitraka indrindra tompoko a, mankasitraka indrindra ny amin'izay 3 andro izay. Mino ahako fa Andriamanitra izay nankatoavinareo ilay efa nanomboka namatsy, araka ny teny izay nolazainy hoe: "Indro aho momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao", dia tsy hiala eo aminareo sy izay rehetra kasainareo, na ny ankohonanareo na ny asa fanompoana. Mankasitraka ny amin'ny teny fa tena nandray izahay. Raha tena nandray ianao dia ndao aloha tehaka mafy a ho an' Jesosy sy ho an' zareo. Tena nandray zay a, ary mino aho fa raha sitrapon'Andriamanitra ny fiverenanareo amin'ny manaraka dia ho zaza mpankato daholo izay rehetrarehetra reto, tena mpankato 100% dia miaraka amin'ny teny tsika rehefa avy eo amin'izay, rehefa tonga izy amin'ny manaraka amin'ny hoe Alleloia! Mankasitraka indrindra tompoko a, dia angamba raha mety dia asaina izy hanao ny tsodrano eny tompoko. Amen. Let's just lift up our hands. Ndao tsika hanandratra ny tanantsika tompoko. Father God, Andriamanitra Ray ô. Averintsika thank izany. you Misaotra anao that you are still talking to satria us. mbola miteny aminay ianao. Thank you for your word. Misaotra noho ny teninao. Thank you that we can obey. Misaotra satria afaka mankatoy izahay. We love you, God. Tianay ianao Andriamanitra. Say it. We love you, God. Averintsika: tianay ianao Andriamanitra. Say it again. We Averina love you, ihany. God. Tianay ianao Andriamanitra. We worship you. Miankohoka aminao izahay. We adore you. Mitsaoka anao izahay. We give you all the glory. Omenay anao voninahitra rehetra. May your kingdom come. Aoka ho tonga ny fanjakanao. May your will be done Aoka ho tanteraka ny on sitraponao earth as it is in eto heaven. an-tany ka hatrany an-danitra. Amen. Amen, amen. Ndao tsika hitehaka ho an'i Jesosy a. Eo am-pitsanganana ihany alohan'ny hiravantsika misy filazana tahaka izao. Amin'ny zoma ny regroupement antsika, amin'ny zoma manomboka amin'ny 9 maraina ny regroupement antsika ao amin'ny tranom-pokonolona Analakely. Tsy foana ny fivoriana amin'ny 3 fa manomboka amin'ny 9 ny regroupement vavaka sy fadikanina, dia mitohy amin'ny fotoana zoma fanotronana amin'ny 3. Amin'ny sabotsy dia misy fotoana miavaka, amin'ny sabotsy moa le 25 e? Aa, misy fotoana miavaka satria araka ny vaovao mandeha any amin'ny HVKL Mission Events any dia misy an'le concert caritatif karakarain'ny Centre Rova Agape zay, Centre Rova Agape zay mitaiza zaza kamboty a, olona sahirana ary olona manana fahasembanana ery Ilafy ery izy io, dia misy concert karakarainy miaraka amin'ny tarika Vero Ranaivoson, Bodokely Ministries, Lionjod, dia misy invité surprise ho avy ao. Ny vidim-pidirana dia 50 000 ariary. Misy tena Andriamanitra zay a ao amin'ny bokin'ny Isaia 58:6 à 11 nge mba hovakina kely azafady. Isaia 58:6 à 11 dia toy izao no voasoratra eo amin'ny anaran'i Jesosy hoe: "Tsy izao va ny fifadiana izay ankasitrahako, dia ny hamaha ny fatoran'ny faharatsiana sy hanaboraka ny feon'ny zioga sy ny handefa ny ampahoriana ho afaka ary hanapatapaka ny zioga rehetra? Moa tsy ny hizara ny mofonao ho an'ny noana va, sy ny hampiantrano ny ory manjenjena, ary mba hanafianao izay hitanao fa mitanjaka, ka tsy hirimbelona amin'ny namanao ianao?" Andininy fahavalo. Fa raha izany, ohatran'ny hoe raha izany ny ataonao, dia hiposaka tahaka ny fahazavan'ny maraina ny fahazavanao, ary ho tonga faingana ny fahasitrananao, ny fahamarinanao ho lohalalanao, ary ny voninahitr'i Jehovah ho vodilalanao. Andininy fahasivy, Ary amin'izany dia hiantso ianao, ary Jehovah hamaly, eny, hanandratra ny feonao ianao, ary Izy hanao hoe, Inty Aho, raha esorinao tsy eo aminao ny zioga, sy ny fanondron'ny fanondroan'ny fanondro sy ny fitenenan-dratsy, ary afoinao ho an'ny noana izay hanina tianao, ka mahavoky ny ory ianao, dia hiposaka ao amin'ny maizina ny fahazavanao, ary ny haizim-pitonao no tahaka ny mitatavovonana, ary Jehovah hitari-dalana anao mandrakariva, sady hahavoky ny fanahinao ao amin'ny tany kara, na ao amin'ny tany karakaina aza, sy hampatanjaka ny taolanao, dia ho tahaka ny savoton-drano ianao, sy ho tahaka ny loha orana miboiboika izay tsy mety ritra. Ndao hitehaka mafy ho an'i Jesosy. Io hetsika io sy io centre Rova Agape io dia ny ray aman-drenintsika am-pinoana Pasteur Rodolphe Dafiniarivo mivady sy Mama Viviane izany no ray aman-dreny am-pinoana miahy an'ireo zaza ireo. Ary ny angady nananana sy vy nahitana ny fananganana sy ny fikojakojana an'io centre Rova Agape io kosa dia Ramatoa Davidette Voahangy Rasolofoson, mba atsangano kely ange ny tanana tananao taty azafady. Ndao tsika hitehaka mafy ho an'i Jesosy. Aleloia. Dia ndao tsika hanao izay azo atao. Ndao tsika hifarimbona, omeo izay azonao atao an. Marina fa fifadian-kanina tsika amin'io. Fa ataovy ho an'i Jesosy. Ny vidim-pidirana, 50 000 ariary. Aleloia. 50 000 ariary ao anatin'ny taona izany. Hihinananao pizza izany, pizza iray dia lany. Pizza iray dia lany. Mihinana grace, glace zany dia glace firy dia lany. Tsy fa io tenin'Andriamanitra io. Tsy hoe manao paompy anao aho hoe ndao tsika hanao paompy fa zay. Ndao hiditra ao anaty fankatoavana fotsiny. Amen! Mino ahako fa nandray zavatra tsika, ndao ary tsika hizara fahasoavana fa ny fahasoavan'Andriamanitra no natozao ahy, fa ny fahasoavan'Andriamanitra no natozao antsika rehetra. Fiadanana tompoko tahin'i Jesosy.